Antananarivo, Tananatsika, Adjaiky ny torolalana ho fitsinjovana ny fahasalamako sy ny mpiara-pelamy. Ho tsarovy, fametraika amin'ny fahasalamana sy ny filaminam-bahoaka, ny mivarotra ny masaka amoron-dalana na amin'ny lalam-bahoaka, ny mivarotra ny masaka ao anatin'ny tontolo feno loto, ny mampiasa kitay amin'ny mivarotra ny masaka, ny manasa fitaovan-dakozia ampatsakana iombonana, mampiasa kifafa fanarimpako ny mpivarotra ny masaka, voamarina ara-pahasalamana avokoa ny mpivarotra ny masaka. Adjaiko ny fepetra, ho salama ny ankohonako. Amin'izay milamina koa fiarahamonina. Antananarivo, Tananatsika.